Tezo quoi, Rosh Bina? De chez lui? Ah, c'est bon. Ah, madame! Traky eto anao zegny. Rosh Bina, andao na mandeha misambarana akagny anao. Zay sy mamanà mbola misy raha koragnina e. Ya. Ya. Azafady hely malôha. Zao e. Bravo anao zaza midola tsara be ke. Tsy za manao ranazy fa koragnantsika tsy koragnan-jaza. Za fantako zegny fa raha ataonà akato fa tsy miady amy talandrao anà. Aleoko zany karaha zany tegna le tsy tiako raha ataonà io. Ino koa? San'andro za mangà-bôla aminà zany andeha hinanako toaka tsy amianà. Mivola ke, izany katsika regny koa. Karan'zay le tsy tiako. Savony le vadiko vonjenareo zao. Tanà zany atsarany toaka napetraka aminà teo. Maty omby ny tomboko jaiza fa tsy ratsy mitovy. Tsy karaha ny toa edy nataonao raha nangalaka za tamin'ny babako ndraiky nenako tany. Tsy haiko zay. Akena, babanà sy ninonà zany tsy raha ke. Raha mbola Hafa any izy zare koa. velogna any zare za tery agny. Za fa izy. Tery aminjare zaho kôngijaligna. Za tsy hagnatitra anakana fa tsy manana onitra. Onitra anà ampiasay. Fa za tsy ake fa tsy ake foana fa za fa izy zao. Na ranomasonà ataonà ake fa za fa lasa koa. Maraiky za sarotsy doko aminà akeo. Za tsy maintsy mandeha midokoakakoana aho za fa za tsy maintsy mandeha foana. Efa nataonany koa mro i mamako ato. Zay raha marina. Fa misy ino koa amako ato. Tsy zegny izy kaka. Popoko sahaza anazy fa tsy popoko sahaza zaza madiniky karaha anare. Zay namiako anazy raha sahaza anazy. Raha sahaza anahy mama i. Fa za io hoany fô dite raha fa za fa izy za manao. Za mamanaka. Za fa andeha za. Hoany fô dite. Zay. Magnino koa manao mama? Azon'ny sery za io e. Mampitaka fataka. Azon'ny sery jiaby Mandeha mivadibadiky. regny koa natao keny fatrafatra takegny mama. Eh, nisy kalalao. Kalalao nandeha takeo. Ia zanako anao. La tsy misy aloha amin'ny adina resany. Kalalao aza misy valavo kalalao. Sady azon'ny sery. Anao magnano taba. Za tô fa maiva. Tiarikana. Ke izy tô moa zany zoky be ka le ohatrino aby raha jiaby devidevanina tô. Tsy fantako raha rehafa zao koa. Ino? Tsy fantako. Ohatrino vidiny tô sa mila atao amin'ny teny chinois vao teny karana sa Ah, teny. tsy fantako azo aloha ity agny. Grave aminakato zany e. Ah, monsieur Jean Charles. Ino izy tô? Za ka tegna menimeny fô san'andro zegny amin'ny vadiko aka zay. Eh, ah, ah, Namiako popoko izy. Zeny. Hisaraka zay. Madame nao tsara vao ratsy zany aka. Zay ndraiky tsy hainà fa za fa mahafantatra tsarany fô izy namiako. Ah, akory aby patron. Soa avao ka lahy toy le. Ino ndraiky raha koranin'olo? Eh, tsisy raha eky raha koragny fa raha koragny koa fa hazony zany. Any la biara raiky. Atao eto nareo. Ah, la biara raiky 40 soavaly telo lemon. Ah, Ya. zay ro. Hainà raha koranin'olo. Eh, anahy fa ataoko bec moi fa alefako 40 za koa fa. Tsy raha koranin'olo zay. Eh, hitanà? Eh, Gasy tsara be. Eh, ya, tsy haiko na mety izy inga. Tô malôha ninazy. Ah, zao izy maregny. Sokafanao. Ya, koa, koa. Ino izy? Sokafina ozy. Eh, Hitanà zany. Anà zany amin'ny labotikin'olo akoa zany labotikin'olo tsy mahay teny gasy. Ya, karaha zay de américain. Fa zao izy raha maregny. Za maregny anazy zany mpivady ozy anazy. Ary raha zegny efa lamaody avahizo, azonà? Anà koa tonga avy atô, disano mafy lasy ty, azonà zany? Ah, marina. Ya, tsy ny hely moa, popogno moa. Ya, disano mafy ao, za koa mbola magnamerde anà mihamafy. Marina ny azy ya. Ya, ozon-jare tanora io manahirana anao. Marina ny azy. Ya, zegny. Izy ndraiky moa zegny mahandro, mahandro vô tsy mahandro izy andrahoana raiky? Tsy masiky za ry koa za koa mamomamo magnano carnet. Zegny. Tsy masiky. Un point zegny, un point. Ary faharoa manasy lasety. Io ndraiky lasety sasany eky. Tanà zegny, deux jiaby manasy lasety. Deux points. En plus zay tsy manasa lambanà koa izay andavanandro. Ya, kolologno fô za maloto. Tanà zegny. Raiky aminà mba izy tonga avy atô miadaka tonga de ataovy ninja miatefa maso jiaby ndray tontolo jiaby amiana azy. Ataoko zegny za ko tonga. Anà amizay tiany eky anà koa mbola disanina ady izy. Ya marina. Azonà zegny. Ara izy marô io ngiahy camaradinà reny. Zao vi Donald vô? Eh Donald zay lasina lasiny agny ampita agny. Vokotry fampom-bady koa eh. Ya. Zegny io. Tsy maintsy miditra amin'ny vavahady voalohany, vavahady mena zay vidiana. Karaha regny koa farany salabady koa ny rasta io Ke zay, zay le izy. Famompom-bady foana ataony zegny. Na koa voatozo disano za. Tonga de Ia, tompon-ja. zany zany. Io papa za rô fa izy e. Ya. Za fa tegna le raha leçon amiana za e. Tonga de amia e. Fa izy za. Amia mafy e. Ya. Tsy mahay za marigny. Disano vadinà rô. Na koa misarika aminazy amboariko koa. Ah, ny raha ty izy efa ela tavela, voatavana izy ity e. Aleo olo hihinan-kafe na tera. Zao moa tsy naboesiny sy io tsy namiany raha any re raha. Ony mana raha mafanafana no mihinana kô. Koragno re amy gôgno re kô ny sanà. Aminay koa tsy afaka mihinana mitovy le Rehefa miady karaha ny olona regny. Problème isan'andro tsy mety miova. Safonao fela, tegna marina. Mamy raha mafanafana. Ndreko ka te hiady mandeha Hoano le miala. Fasiko fô. Mifamotsy. Fasiko, fasiko. Bon merci maman. Lamiko anjara. Ela manao sarotra ela, tegna marina. Mbô moa fitiavana zegny tsy karaha aminay koa. Ndraiky zany. Zay ndraiky za kely ohatra hoe rap kely mijaly eo fô hitako aminay zegny samy fitiavana. Na avy amin'ny mamanay zegny na avy amin'ny papanay ady lava fô. Misy zay moa tegna mijaly za koa. Anabaviko koa zao lasa mahita izy mbola kely lasa mahita ady lava karahan'zay mikizokizo be. Zay mahita ny problème ndry. Ah, ngia mbola tafin'ireo raha karahan'zay anao ngia. Raha mahazo omby mena io ndraiky mahazo omby fotsy e. Tsisy an'ireo izy. Za ndraiky problème fa manadà fa haintsika. Za kana aminay ato miady ny tantara fiainana manjary. Nao fa fahita. Fô za mo za zegny mo agnontany rezaka. Ino mo solution tokony ataoko amin'ny ekeko anao? Nefa za zegny zareo matako olo maventy tsy haiko tokony hitry ny raha io. Za te hagnampy mama za. Patronage. Babanao mandako mamanao? Ihany raha isan'andro raha voalako mamanay koa tsy haiko ino atao. Bon, anao omeko solution. Ino? Anao tsy mila. Tsy magnino na ino na ino ataoviko izy mo tsy mahafaty e. Ka za ndraiky nanao. Hitanao ndraiky babanao mampipoko mamanao io. Anao lehilahy be popoka ndraiky mamanao miboaka io. Magnano sary ndraiky magnano mama io koa magnano karaha mamanao io. Karaha ndraiky kao miboaka izy. Mama isy lamba fataon'ny mamanao ndraiky izy setrasetra avy any koa ka ndraiky kabara mamanao fô. Poponao akagny. Na anao tadignanjy ndraiky tagnanazy. Tsy miboaka aloha fa za tonga defa za tonga fotoagna defa hody. So de tonga alohaloha anahy regny za bakeo za za tsy madigny za ko mbola aiza fa za tonga alohaloha i mamanay za tonga defa izay. Ya mazotoa. Be problème e. Karaha io fa manao. Tsy manahirana za. Anao kalaky toaka iny e. Andeha bazary za zazavy variako soir demain. Fa marina, torimaso lava karaha io, nefa aloha akato tsisy ravin'ambazaha mandry torimaso io, torimaso any anany any, mbo maty ho anany any, torimaso karaha io fô isan'andro, mbô mifohazana ako isan'andro ma mandry karaha io foa, mbô mifohazana e. Eky anao zegny ino fa ataonao imam isan'andro e? Mahazo anao ny anany, tsisy zegny. Eh tsy zay loko le. Eky anao zegny fa anao mamo amin'ny tany ombanao any kle ino fa ataonao imam isan'andro mamelogno anao akato isan'andro? Aiza mamanay? Tsy haiko zegny fa hoe anao ake milileka aminao akeo mifogna aminanjy anao. Ke zegny raha tadiaviko mamanay za hifogna aminao. Za tsy Mahaso anao. Izy raha ataonao imam akato isan'andro karaha an'io zegny. Za hifogna amy mamanah ndraiky rô karaha an'io ataonao anahy tontolo be karaha. Efa mahaso anao. Za hifogna aminazy za eo za. Averiko izy le natake igny e. Zegny ndraiky tsy haiko fa mahaso anao niany. Ah zalahy! Ay! Mbola hagnano? Tsy hagnano, hifogno. Tsy hagnano! Mbola hagnano sa? Tsy hagnano. Ah! Tsy hagnano.